Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Aza taitra raha miatrika fahavalo. Raha tonga ireo fahavalo dia antsoy ny Tompo. Araka ny voasoratra ao Salamo fahavalo ambin'ny folo andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Miantso an'i Jehovah izay mendrika hoderaina aho, ka dia vonjena ho afaka amin'ny fahavaloko. Handefa ny zana-tsipìkany izy, dia hifanaritaka ireo, araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo fahavalo ambin'ny folo andininy fahefatra ambin'ny folo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia handefa ny zana-tsipìkany izy, ka hampiely ny fahavaloko, ary nampandefa elatra be, ka nampifanaritaka azy. Handrava izany amin'ny fahazavany koa izy, araka ny voasoratra ao amin'ny Joba toko faha 36 andininy faha 32, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mifono fahazavana ny tanany, ary baikoiny iny mba hahavoa ny fahavalony. Mpamonjy mora azo indrindra Kristy izay tomponao. Matokia, mandra-pihaona tompoko ô!